Andininy faharoa. Mbola tenenako ireto filoham-pirenena filoha-filoham-pirenena raha tsy manjary reto. Mbola tenenako. Eritreretinjareo zay nilefa zao i Hery Rajaonarimampianina zao nilefa andafy any satria tsy voavaha ny olana nampidiriny ty. Voky izy. Ny azony le nilainy. Ny azony le nilainy. Tiany hampidirina ao zay Hery i Andry Rajoelina koa tiany hampidirina ao hitondra tetezamita. Hitondra tetezamita. De rehefa voky koa zao i Andry bakeo de ampidiriny ao koa Ravalomanana. De manao passe baoly koa avakeo zany. Mandra-pahalany ny mandat ny Ravalomanana zay, efa mangatsiatsiaka koa ny an'i Hery, hiveriny boaka any koa i Hery hitondra eo indray. De manao ronde ao foana amizareo hova amizay ty fitondrana ty fa tsika zany tsy mahazo niniana itsika côtier. Tsy mahazo niniana tsika. Tsy asiana fifidianana. Zany tanjonareo hoe foanana le fifidianana fa atao resaka hoe fitondrana mpanjaka de Ravalomanana tianjareo atao mpanjaka any Madagascar de atao mpanjaka fitondrana andriana de atao mpitarika kalesa tsika côtier. Ka eto aho miteny antsika côtier, mitongava saina ry côtier isany fa tsy manaiky drabadraban'ireto malama loha tsy manjary reto, drabadraban'ireto merina reto. Tsy hainareo loha merina zany, loha merina hein! Hozy ilay ao amin'ny Genesisy ao hoe, ary bibilava fetsy ndreo ny bibidia rehetra. Fetsy ireo, fetsifetsy ratsy, mpametsifetsy. Ireo mpanapotika antsika io ireo. Nilefa zao i i Rajaonary tsy mampihinan-kany amizao. Nilefa, nilefa andafy any hein! Navelany eto trosa be iny. I Andry koa nitady hilatsaka eo amizao hanapotika ty firenena ty, mbola hangalatra harem-pirenena ndray an, rehefa voahalany koa io, milefa koa izy andafy any miaraka amin'ny taranany, de ambelany eo koa trosa de omeny an'i Ravalomanana koa. Mahazo koa Ravalomanana de gohiny koa io harem-pirenena io, de milefa koa izy andafy agny, de ambelany eo koa le trosa koa. Tsy tonga sany ihany antsika côtier zany, de mbola hifidy tim, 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 tgv, tgv. Oa zalahy, tongava tsaina tsika, andao tsika hitodika amin'ny fanjakam-pisorona, io vahaolana, zanaka Majunga, mitsangàna, zanak'i Toliara, anao Luc Hervé entaniko eto, mitsangàna anao hitondra, hitarika ny groupe ny, tariky ny zanak'i Majunga jiaby, fa ato koa Marc Tarazo mitondra ny zanak'i Toliara, aongantsika any io fanjakan'i Hova io, mila potehintsika hatramin'ny vahany, tsy asiantsika vahany maniriniry ao Antananarivo ao fa tonga dia hoe Potehina hatramin'ny vahany mihitsy ny fanjakan'i Merina. Fanjakan'i Merina aloha hatreto dia tsara mazava fa tsy hisy ihany eto Madagasikara. Ary izahay tsy tsy manaiky ny fitondran'i Merina. Tsy manaiky ny fitondranareo hova nareo. Zay. Efa ahitanay baribary ny faharatsianareo fa tena hoe ratsy nareo. Ratsy. Raciste nareo. Anareo tena raciste mihitsy. Atanarivo foana jerenareo karakaranareo fa izay côté aty ataonareo tohatra ampandrosoana ny ampandrosoana. Ary izay fa teny Tenin'i Andrianampoinimerina izany hoe valam-parihiko Madagasikara. Izany anie dia midika fanandevozana ny côtier, hoe fanaovana tsinontsinona ny côtier. Côtier mihitsy izany hoe tohatra hampandroso anty fiarovana anareo ampovoan-tany. Ka eto aho manentana an'i Luc Hervé mihitsy hitsangana amin'ny faritry ny Majunga mihitsy. Fa izahay avy eto koa hitsangana, mila potehintsika io fanjakan'i Merina io. Tsy mila manjaka eto Madagasikara. Ary izahay Toliara aloha efa mandray fanapahan-kevitra hoe tsy mila. Tsy mila hova hitondra ty firenena ty. Tsy mila merina hitondra ty firenena ty. Io fototry mpanapotika ty firenena ty. Mpanapotika ny Madagascar. Mpampahantra ny vahoaka Malagasy. Zahay Toliara tsy mila anareo. Tsy mila tim zahay. Tsy mila tgv. Tsy mila HCVM. Tsy mila mapar. Raha mandehandeha aty nareo de torahana vato lohanareo. Zay. Zay le izy. Zahay zao mila fanjakam-pisorona. Marc Tatandraza ny anay. Zanak'i Toliara. Io no anay. Io no candidat-nay. Io no filohanay. Io no fidinay. Zahay tsy mila anareo koa. Tsy mila. Anareo tena tsy manjary mihitsy nareo. Zay le izy. Misaotra tompoko.